Akory aby isika rehetra manaraka ny fandarana mahomby amin'izao fotoana izao. Hoentinay aty Maintirano faritry Melaky ianareo hijery ny asa fampandrosoana tanterahan'ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministera fambolena sy ny fiompiana fiara-miasa tamin'ny tetikasa AT2M. Maro dia maro ny asa fampandrosoana aty amin'ny faritra dia hoentinay ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Ndao ary. Manana velaran-tany midadasika afaka miroborobona sy ampamokarana ny faritry Melaky. Ny ato amin'ny faritra Melaky zany amin'ny ankapobeny misy velaran-tany any ho any amin'ny 238 000 hektara any ho any no tokony azo volena. Kanefa noho ny foto-drafitr'asa tsy misy mihitsy, nisy taloha bela fa efa simba. Dia 50 000 hektara ihany no voavola. Ary ny 30 000 hektara amin'io no voatondraky ny rano hoe rano ara-dalàna tsara zany. Fa iny 30 taona lasa izay dia isan'ny sombotry Madagasikara ny faritra Melaky tamin'ny famokaram-bary. Nisy tokoa ny atao hoe vokatra tamin'izany. Ary ty tanàna Betangatanga io tena namatsy any Maintirano raha mandeha nareo misy magasin de stockage zany akasanareo atsimon'ny lala lafa misy any Maintirano ao io tragno lava be io feno vary tamin'izay fotoana zay. Raha tonga eo ny tsena isaky ny sabotsy talata tsy lany tsy voataon'ny tomobily mihitsy ny vary mandeha makagny Maintirano. Fambolena vary aloha tamin'ny nanomboky teo amin'ny 480 ka hatramin'ny 770 tena namokatra io. Ary isiamay ny vidy vary amin'io. Sy vitany siamay, sy vidiny tomobily siamay mitatitra an'io dia raraka agnaty tanà eo. Na tomobily enina, camion enina isan'andro mandeha maraina mandeha hariva. Dia mbola reraka eo tavela eo agnaty tanà avao le vary. Noho ny tsy fisiana sy ny fahasimban'ny foto-drafitr'asa nefa dia tsy afaka namokatra firy intsony ny tantsaha any ka sahirana tanteraka. Zahay natromboka tamin'izay fotoana zay dia tsy nisy barazy, simba ny barazy. Nanomboka tamin'ny 1982 dia efa simba ny barazinay. Ary tsy nanana fambolena mihitsy namoasy io, na dia iray aza. Nijaly zahay, nijaly tena nijaly, na dia natao aza hambolena tsy hita. Zao tegnako zao, mananjanaka folo aho araky ny voalazako aminareo. Raha hisy angamba eo amin'ny 8, eo angamba na 9 hektara eo ny voavoly amin'izao fotoana zao. Tsy ampy ho zaraina amin'ireo zazareo. Ny fiaignanay aho dia nanjary nihaigna sahala amin'ny fiainantitra. Tsy hita ny hatao. Tsy dia ampy zany aloha le ara-tsakafo amin'izay zavatra zay satria zahay tsy misy tanimbary. Taloha fa ela be tagny na zahay tsy mahatadidy an'izao nisy fambolem-bary taty. Fa amin'izao fa tsisy rano. Fa totitsy aby tany azo nambolia vary taloha dia tsisy fambolem-bary amin'izao. Manoloana izany fijaliany tantsaha ny fotony izany ary dia nandray an-tanana ny fitondram-panjakana malagasy tamin'ny alalan'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana sy ny tetikasa AT2M izay eo ambany fiahiny. Tanjona ny ahavitantena ara-bary amin'ny taona 2024 sy ny ahatonga ny Madagasikara ho sombotra ara-tsakafo ao anatin'ny ranomasimbe indiana amin'ny taona 2024. Ny barazo ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao manomboky izao amin'ny aty amin'ny faritsy Melaky misy antiky Mariflaly ato anatin'ny commune Maroazy tiky izay manondraka 900 hektara. Dia avy eo koa ao Betangatanga. Demoky amin'ny commune rurale Betangatanga mbola ato anatin'ny district'ny Maintirano manondraka 570 hektara eo. Fa ny tena bevata mitovy amin'ny eto ity zany any amin'ny district'ny Antsalova.
beboka baraziny beboka zay manondraka tanimbary manodidina ny 900 hektara ihany koa. Izao asa natao zao moa dia anisany tafiditra ao anatiny paikady ny fitondram-panjakana amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra satria ity faritra Melaky ity dia anisany faritra tena mamokatsy tokoa raha ampitahaina amin'ny faritra rehetra eran'ny Madagasikara. Raha vita zao ireo barazy telo bevata atao ato reo, ataoko angambany fa anisan'ireo faritra manondrana vary ny faritra Melaky. Fotodrafitrasa dimy lehibe eo amin'ny faritra Melaka toy ny tohi-drano, lakan-drano, familiana rano noho izany no nitanterahan'ny tetikasa AD2M izay efa tsy nifinda vola. Ny asa mandeha eto misy asa 10 chantier mandeha, misy périmètre ao anatin'ny district rano misy anaky roa ny visitenay. Misy any Maroazo, commune Maroazo, périmètre Mareflaly, misy périmètre Demka, commune Betanatanana. Mikasika amin'ny Maroazo, périmètre 1600 hectares eo voatondraka ny réseau ray manontolo namboarina amin'io, ny barrage, ny canal principal, canal secondaire ary ny ouvrage rehetrarehetra ao anatiny izay rehetrarehetra zay. Ny Demka périmètre amin'ny 750 hectares izy io, ny voatondraka amin'izy io ary ny namboarina dia ny ouvrage de captage, ny épi des sableurs, ny canal 1 km ary ny ouvrage annexe miaraka aminy. Ny misy périmètre anaky roa any avaratry Paintrano, misy périmètre épandage des crues Beory, ny Beory 1600 hectares koa ary ny périmètre anankiray Bemikotra périmètre 800 hectares. Beboka périmètre na 1600 hectares, misy lo anankiroa eto namboarina eto dia ny barrage, ny canal d'Amené, ny canal principal. Izy rehetra eo amin'ny perspective amin'ny 10 000 hectares any no enjehan'ny projet tondrahana amin'ny faritra Melaka. Velom-boly sahady ireo tantsapisitraka mahita ireo fotodrafitrasa izay eo andalam-pahavitana ankehitriny. Eto sahady zahay amin'izao barazy misy zao dia misaotra satria manantena fa ahazo tombosoa ny vahoaka ato amin'ny fokotany telo izay tondrahany ity barazy ity. Ary mino zahay fa vokatra tokoa ary azo fambolena tokoa ity namoasy ity raha vita i barazy io. Manantena zao zahay amin'izao fitondram-panjakana misy zao fa raha vita ty barazy ty dia roboroba ty amin'ny faritsy misy anay aty dia mety ho sopotsy Madagasikara faritsy Melaky amin'ny fambolem-bary. Tombony zany mety ho ampiara-tsakafo ny ankohonako, ny fianakaviako ao dia zahay mpiara-monina rehetra mety fa tsy ho sahira ara-tsakafo koa fa mety ho ampy ny fivelomanay. Faly dia faly ny fonay raha vao mahita an'izao. Fa na dia araky ny fandrenesako tamin'ny vehivavy raika zay, ny zanako ato kiboko izy dia efa mandihy sahady na dia mbola tsy vita aza ity barazy ity. Efa vita ity barazy ity dia mino aho fa hoagna amin'ny 2,000 hectares agny hoagny, 220 hectares agny hoagny no hambolenay. Ka zay dia manome matoky satria ho tanteraka ny fanirianay. Ny mosary mety handositra ary ny fahavalo mety ho hihena satria efa ho voky ny kibonay. Vonona ireo tantsapamokatra anazy tosika ikojakoja ny fotodrafitrasa sy ianao ny ezaka ho fampiroboroboana ny famokarana any an-toerana. Eto amin'ny commune Betanatanana amin'izao fotoana zao dia vonona koa handray ny andraikitra anay apport bénéficiaire amin'ny fikojakojana nyty canal ity rehefa vita io, ny amin'ny canal secondaire izay manondraka ny tanimbarinay agny amin'ny toerana agnambany jusqu'à amin'ny Sivek.
lalam-piariana atosiky ny tetikasa AD2M ihany koa ny fambolena zana-boasary antsoina hoe veromanga na voasary mainty rano. Nomena tosika amin'ny tantsaha izay hita fa vononam-bolo zana-boasary. Ny tanjona tamin'izany moa dia famerenana indray ny lazany melaka satria ny voasary dia anisan'ny produit tena nampalaza ny melaka ary naondrana tany Antananarivo, tany voatany rehetrarehetra tany dia ankehitriny anefa efa antitra ny voasary ny mainty rano. Dia nahita zany ny ministera ny fambolena sy mpiana hoe ahoana ny fomba namerenana indray zany lazany melaka zany. Isany nahazo tombontsoa lehibe tamin'ny toana nentin'ny tetikasa AD2M tamin'ny fambolena zana-boasary i Andriamatoa Ernest. Tombontsoa azoko amin'ny fambolena pepiniera aloha tena fa be vatabe ny tombontsoany azoko satria fa nahazo kibotao zao ma fa tsy namboly tamin'ity nefa fa mahantoky fiaignako andavanandro, mampianatsy gn'anako aho, mahazo vary ho anay andavanandro, fiaigna andavanandro aloha fatodiny mampivoatsy ny fari-piaignako ny fagnampihany-desina AD2M bakeo tena isorako be dia be ministera ny fambolena sy fiompiana nahavitana an'izao zavatra misongadina be vatabe karaha zao. Ankoatry ny faritry melaka dia manome tantsorika ho amin'ny fampiroboroboana sy ampamokarana any amin'ny faritra Menabe ihany koa ny tetikasa AD2M. Miroso amin'ny asa fanarenana fototra-avitr'asa ao amin'ilay mankivondro izay simba efa antaonany maro taorian'ny rivodozadora ihany koa ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana miaraka amin'ny tetikasa AD2M izay eo ambany fiahiny. 7 taona nijaliana tsy nisy fambolena ny tantsaha tao amin'ny commune Bearona. Arak'izany dia velaran-tany 700 hektara no ezahana ho voatondraka ka fokontany 10 no isitraka ny asa fanajariana. Tanjona moa ny ahazahoana taham-bokatra hatramin'ny 7 taona isan'ny hektara sy ampiroboroboana indray ny seha-pamokarana any an-toerana. Ty fototra-avitr'asa fototra ty zany dia merina indray mandeha ny lazany ty le mankivondro ty ampitombo ny famokarana ty amin'ny district Animanja no ampiditra ihany koa ny faritra Menabe ao anatin'ireo ezaka rehetra zay. Ny masoa ny faritra ny amin'ny anondranana vokatra na ny vary moa zany atao anatin'ny Tsenabe ny ranomasina Indiana. Ny tanjona sy ny zavatra ho azontsika aoriana ny fiverenany ity zany dia hanatsara ny tontolo ambanivohitra amin'ny lafiny iray, hanatsara ihany koa ny tontolon'ny varotra sy ny fanakalozana. Zao fanarenana fototra-avitr'asa goavana eto amin'ity faritry Vondrovety zao dia dingana anankiray fotsiny tanterahany ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Fa ny tena zavatra andrasana dia ahafahan'ireo tantsaha manodidina ao anatin'ireo fokontany 10 ao anatin'ny commune Bearona eny fa na dia ireo ao amin'ny commune maro samihafa tao anatin'ny district Manja miverina mamokatra ary manatsara ny fari-piainany. Farany isan'ny lalam-piariana voizina sy aparika any amin'ny district Manja faritra Menabe ihany koa ny fambolena kabaro. Manome tosika amin'ny mpamokatra any an-toerana ny ministera fambolena sy ny fiompiana amin'ny alalan'ny tetikasa AD2M ka velaran-tany 200 hektara no nambolena ny masim-bolo voafantina nozaraina tamin'ireo tantsaha-pisitraka izay nahazo fiofanana. Tanjona ny ahazahoana vokatra ray faingo 5 taona isan'ny hektara ary mba ho vokatra manaraka ny fenitra takin'ny tsena. Marina moa fa misy ihany koa ny fiarah-miasa miaraka amin'ny fofifa tamin'ny fitiliana ny masom-boly. Tombony azonay la resantsika manokana moa mikasiky kabaro toy tamin'ny taloha raha namboly kabaro maro ny raha tsy fantatsinay momba fambolea kabaro. Tamin'ny fambolena paraza zany raha namboly ataonay fakariniky ny lavaky dia bakeo ataonay maro kabaro agnatiny ao agnaty lavaky ao nefa tahirinay eo amin'ny gony raiky tsy avy lavitsy. Taninay nefa mbo be tsy feno zay zao fa agnisan'ny fahasahirananay zay. Amplisin'izay koa mbo misy biby misy fahavalony reo voakabaro dia tsy hainay moa tany alehanay amin'izay hoe ay hahitantsika raha hamono an'ity biby ity. Nefa niavy amin'izay reto AD2M reto nanoro anay hoe zao ny teknika fambolea kabaro tsy atao maro dia somary ahitahita tsy ny halavany arakaraky ny le tany koa. Dia natorondreo anay moa hitanay moa tahiry nefa ray gony lasa mahavita hektara maromaro. Zay zany tombony hitanay ary ny famoagnany koa
misy vokatsy nohony tamin'ny taloha. Natao tany am-boalohany moa zany a fanadadiana ny faritra zany a nahitana ny hoe inona ny fambolena zay natao taminy a ka natonga ny D deuxième iasa tia de nahitana fa hoe ny volokabaro zany raha ty amin'ny faritry ny Soserana de Volorano a de Befasy a reo commune efatra reo zany a de mpambolokabaro de reny a zay tena hoe efa zotra-piarina zany efa misy eo amin'le faritra reny a nitondrany ny tetikasa D deuxième amin'ny fanatsarana ny fomba fambolena. Tetikasa manohana sy mampandroso ny eny fotony tokoa ny tetikasa AD deuxième ho amin'ny fampiroboroboana sy ampamokarana ka ny fikajiana sy ny fitandrona ireo fotodrafitrasa ireo no tokony mason'ny tantsapamokatra rehetra ho fitohizan'izany asa fampandrosoana izany. Dia isa izay indray ary ny fandaharana mahomby tamin'ity volana ity ankasitrahana feno ianareo nanaraka ny fandaharana dia isaorana ihany koa ny ekipa rehetra niaraka tany amin'iny faritry melaka tany maintirano iny dia nisaotrantsika rehetra dia izany rehetra izany moa dia ho fisandratan'ny tontolo ambanivohitra na dia any amin'ny faritra tena lavitra indrindra ary velomantsika iaby.